nisy tao distrikan'i Soalala ihany, nisy olona anankiroa maty. Antony nahatonga an'ilay fahafatesana, nisy zazakely amin'izy io ny anankiray. Tonga tampoka le rano be de anakiroa zay aloha ny tatitra azoko an, anakiroa ry zareo tao ankizy ankizikizy de le zokizokiny afaka nitsoaka fa le anakiray aloha de tratra tao de ny anakiray koa efa olon-dehibe nahazo taona de resaka tsy hoe nilatsahan'ny tafontrano na ohatr'izany fa resaka tondra-drano zay aloha no tatitra voarainay. Raha ny fiaraha-miasa zay nataon'ny BNGRC tamin'ny Météo Madagascar dia efa levé daholo aloha ny filazana rehetrarehetra, ny hoe mena, mavo, maitso, fa filazana loko manga no misy eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Lasa ny andro ratsy fa kosa tsy foana ny loza. Zay aloha tsara ho marihana. Efa azo antoka zany a, satria mbola tsy tena miala tanteraka izy fa efa mihamaty, mihamaty, mihalefy, mihalefy ny heriny tamin'ny voalazan'ny météo voarainay teo amin'ny androany maraina tamin'ny 9 ora maraina zany izay filazana zay.